Salut les gars! Ah oui, mila miteny français satria aty à France amin'izao fotoana izao a, tsy dia misy hoe inona akory fa mitondra fitaovana anaovana serasera 3 minitra, dia mitondra, dia mampiasa fitaovana zany. Miavy aty à France zany, aty à Strasbourg, aty Hompengenheim ny serasera 3 minitra androany. Ny zavatra lazaiko aminareo angambany a, zavatra sendra nanaitra anahy fotsiny zany tamin'ny nandalo taty, hoe ny fahalalam-pomba ny olona aty mitovy amin'ny fahalalam-pomba ny any Antanisoa any aminay zany hoe any amin'ny 45 kilomètres miala an'Arivonimamo. Rehefa mandeha makany ianao a, dia olona ery alavitra ery zany miarahaba anao hoe: "Ah, manao ahoana e, salama e." Ohatrany any Betsileo koa ohatran'izany any Fianarantsoa any. Dia ohatran'izay koa ny zavatra hitako taty, fa misy olona zany zay moa tsy efa tsy dia zatra an'izany loatra any Roma, satria na miditra anaty bus arany a, miarahaba an'le chauffeur ianao any Roma, dia ohatran'ny gaga le chauffeur hoe angambany ianao tsy manana billet zany matoa miarahaba, dia efa mijerijery izy. Ohatran'izay zany ny zavatra mitranga any Roma. Kanefa ny aty amin'ny France, aty avaratra aty zany a, dia mifanaja tsara zany olona, misy fahalalam-pomba be dia be. Zavatra hitako zao a, tamin'ny afaka omaly, tamin'ny vao tonga, dia niandry teo ivelany teo, dia nisy olona ery alavitra ery amin'ny 20 metatra miala anahy zany, dia miarahaba hoe ahoana moa teneny hoe bonjour, satria bonjour foana zany aty mandrapatonga any amin'ny 9 alina, satria misy masoandro foana. Dia bonjour izy, dia gaga be ako, dia za tsy namaliko za hoe olona ery amin'ny 20 mètres ery, fa mijery ako hoe misy olona avy ao aorianao arahabaina. Zay vao tonga saina hoe tena angambany za ko narahabaina iny olona iny. Dia avy eo no nandalo amin'izay le dadany a, dia nanao hoe bonjour indray, dia mbola dia amin'izay zany vao mba nitsikitsiky hoe nanao bonjour, sady nataoko mafy tsara amin'izay angamba rehefa mihaona amin'ny vadiny izy any aoriana any, dia hoe ao an-trano ao, dia hoe le mba niavonavona koa le maizina tao iny. Dia niteny anankiray hoe: "Ah, anka niresaka tsara tamiko izy, niarahabana tsara." Dia ohatran'izay zany zavatra mitranga aty, zavatra madinidinika ohatran'izany, nefany a ilaintsika ihany koa, ilaintsika any Madagasikara. Mafana be mihitsy ny andro aty. Za zany zao manao serasera 3 minitra tsy misy montage, dia hitanareo mitsemboka sy mamafy. Rehefa any Roma zao dia efa de tapahana amin'ny Adobe Premiere. Ny zavatra anankiray ihany koa zany a hitako hoe nahaliana tamin'ity nandeha nakaty ity a, dia adiniko le izy. Ny zavatra nahafinaritra anahy tamin'ny nandeha nakaty koa zany a, dia ny fahitana malagasy. Nisy zavatra niposteko tao amin'ny serasera, hoe tao amin'ny Facebook, hoe ianao ve le avy amin'le manao an'le YouTube tsy misy dikany iny? Fa tena tsy niteny an'izay le olona, fa iny zany mba resaka fotsiny. Fa ny zavatra teneniny a, ohatrany hoe tonga zany izy dia manatona hoe: "Ay, ianao le Heriniaina Eugène manao an'le ao amin'ny YouTube, manao hira, manao application?" Dia hoy zako hoe efa manomboka vedette zany. Tsy zay tena fa hoe fa hitako hoe efa manomboka mahafinaritra zany a, fa hoe misy mahita ihany zany ty canal YouTube tsy de tena hoe misy dikan'iny ity, fa mba fifampizarana fiainana fotsiny a. Dia isaorana be da be anareo. Isaorako izy roa kely a, zay tsy teneniko ny anarany a, fa mahafantatra izy satria izy nijery an'ity zany a. Dia misaotra anareo a nandray a nifankafantatra taty nandray, tsy nareo zany a, fa le olona niresaka tamiko tao nandray a sy mifankafantatra taty midezaka taty a. Dia mba ampitapitao le canal, ataoko mahafinaritra, sérieux tsara amizay rehefa manomboka, tsy hoe sérieux moa zany, fa ataoko mahafinaritra rehefa misy 1000 nareo no manao mis'abonner. Amizao efa 963 no mis'abonner, dia raha ohatra ka mis'abonner koa ianao a, dia mety mahatakatra 964 sy mihoatra. Dia izay ny amaranana ty resaka vazivazy avy aty amin'ny dezaka ty, dezaka ny Strasbourg. Tsy teneniko ny anarana fa tonga dia misy miteny hoe ary zay, fa dia mametraka velomantsika rehetrarehetra indray a, any Roma indray mihaona. Veloma tompoko. Aiza le mpamono? Mbola tsy nanony vonoy zafady.